Izay ny momba ny ny famindran-toerana ireo traboina ho eny Andohatapenaka iny fa lafim-baovao izay mifandraiky amin'izay ihany. Raha ny fantatra dia nisy ny fivoriana nataon'ireo fokonolona izay monina eny Avaratr'Ankatso omaly ka tapaka tao anatin'izany fa izy ireo ihany no hanala izany vatobe izany. Mbola misy nefa ny tatitra izay alefan'izy ireo amin'ny isan'ambaratongany raha ny voalazan'izy ireo hatrany. Zay zany a artisanal asa tanana eo aloha anao fa ilaina anao a ilaina eo mihitsy anao fa ampiasako anao rehefa avy eo. Ny ilainay zany artisanal zany hoe asa tanana ny asanay aty manko dia io asa vato io e ary efa soma sy efa somary manko efa manana traikefa hatramin'ny dadabe tagny zany dia efa mpanao asa vato ny asanay aty Ambatomaro ety sy Avaratrakaso ety ambony ety ka manana traikefa zay dia ny traikefanay aloha zany dia efa misy teknika zany a système atao hoe fitenena manko le hoe ady gasy. Izany hoe ny tiana hotenenina izany hoe misy tany hihosana ao, angadiana satria mbola misy nofon-tany ao. Dia amin'io nofon-tany io izany, io no ataonay karazana filet. Io filet io izany mba miaro an'ilay vato tsy hidodaniny any ambany agny. Ary tsy ataonay tonga dia gros lot izy io fa sorohinay tsikelikely petit à petit par par morceau satria ilay vato anie vato body e. Ka efa hainay izany ilay système tsy hisy risque hanesorana an'io vato io eo amin'ny fomba fa saingy ny enti-manana ny problème-nay aminy. Dia teo moa izany rehefa nitaraina izay tany amin'ny ramatoa solombavambahoaka dia isaorana be dia be izy fa ah raha izay problème izay hozy an, quatre millions d'ariary ny eritreretinareo hahavitana azy an, dia afaka manome ankisim-po aho hozy vola aty amiko entinareo hanatanteraka ny asa. Dia omaly izany izahay fokonolona moa dia nivory tao amin'ny alahady omaly nanomboka tamin'ny roa tao Avaratr'Ankatso tao Ambantoa ary vahoaka be dia be mihitsy. Dia raha natao izany lany hery satria teny ierana amin'ny fokonolona izany fa tsy hoe za samirery akory. Sao dia misy hoe aa tady ohatran'izao fa ahoana ekentsika fokonolona ve fa atao asa tanana ity zavatra ity sa tsy mety aminareo? Dia raha nitenenina amin'izay moa fokonolona dia 100% nanaiky ary hafaliana be dia be mihitsy ny fokonolona tao hoe ela loatra mampitaintaina anay fa aleo aloha resiko ny andraikitra ary raisina andraikitra io dia miaraka amin'ilay fokonolona koa izany hanatanterahana ny asa izany hoe efa misy organisation nataonay izany solontenam-pokonolona roa na telo isan'andro miaraka amin'ny trandraka vato manatanteraka an'ilay asa ny laminy sy pitsipitsika rehetra dia efa nanaiky ilay fokonolona. Teo moa izany omaly dia efa nanangana birao ry zareo, ny fokonolona izany, dia io solontenam-pokonolona io no nanao ny tatitra miakatra amin'ny ambaratongam-pahefana satria tsy maintsy ilana pitipitika ara-panjakana izany fa tsy hoe anaotao foana sanatrian'izany an, dia efa nanatitra ny tatitra tany izany ny solontenam-pokonolona Avaratr'Ankatso omaly an, niakatra tany amin'ny préfet de police district angamba ilay izy izay an, dia miandry ny valiny izay tompoko hatreto aloha.